Araba finatra tompoko la sy tompoko vavy miarabanao ndray izahay eto amin'ny bet 261 amin'izao asabotsy faharoambe folo volana martsa taona 2024 izao mandeha dia mandeha tokoa ny fotoana reto efa tadisasakasady ny volana ka etrehana an'izany ary dia hiaraka indray isika ato anatin'ny lalao erana amin'ny bet 261 ty indray mitoraka ity manasanao anaraka ny fandarana hatramin'ny farany ka ndao ary aloha omeko ny valin'ny fisariana izay nototosaina omalina ho an'ny Loto 450 izany na ny 535 ho an'ny 450 cagnotte mitentina roapolo tapitrisa ariary 20 millions d'ariary hita tao tamin'ny fisariana omaliny tarehimarika 2 13 15 33 ho an'ny 535 kosa dia hita tao ny 1 5 15 18 ary ny 25 mariana motompo plasy tompo vavy fa tsy mitsambitombo ny cagnotte ho an'ny loto 535 ho an'ny tindra mitoraka ity dia mitentina 57 272 000 ariary be izao ny totina miandro ho an'ilay tsara vintana mahita ny tarehimarika marina. Super tirelire eto amin'ny PMU Bet Ririany totona boavana ho an'ny TNT Plus. Mihoatra ny 4 milliards ariary be izao no miandrenao amin'ny alahady ho avy izao. Totona ho zaraina ho an'ireo izay mahita sofaly 10 voalohany lahatra. Tao ilalao ary sao ianao indray ilay tsara vitana. Milalao vary mahazo tombony lehibe indrindra eto amin'ny PMU Bet ny Bet 261. Bet 261 mahazo sambatra. Sambatra rie. Sambatra izy. Sambatra rie. Mahazo sambatra. Ireo zanam-pandarana mandrafitra ny fandarana moa dia ny PMU Bet, Sportibet ary ny Loto Bet ka hitondrako anao anatin'ny azakazatsoavaly indray amin'ny tindray mitoraka ity ny super tirelire izay hoarahana rampitso alahady tontona mahery ny efatra lavitisa na 4,4 milliards mahery no ifamizarainao anatin'io azakazaka io mazava ho azy tsy maintsy omenanao ny andinidiny lalao omenanao ihany koa ny spop ka arao ary ho any Cannes sur Mer sika amin'ity indray mitoraka ity hiady an'izany Grand Critérium de Vitesse Côte d'Azur hoarahantsika amin'ny 10 ora mahery 10 minutes eto Madagasikara ny course atelier izy io araviran-dalana 900 sy arivo metatra pandray anjara 13 piste sable. Ireto ary ny base hitantsika ao voalohany ny 8 Mathieu Abrivard, 4 Eric Raffin, belle chance kosa 7 Gocciadoro, 3 Gelormini ary ny 5 David Thomas. Outsiders kosa 2 Guelpa, 11 Delanaziata, 1 Veshian Arni délaissé Koussa, 9 Pal, 12 Hench, 10 Levesque. Favori Koussa, 8 Mathieu Abrivard, 5 David Thomas, Arni 6 Barrier. Coup de cœur nomenani 6 Alexandre Barrier. Ireto ary ireo soavaly vinavinenay ho avy ho tonga voalohany amin'io azakazaka rapitsy io 8 6 5 4 ary 3. Sambatra izy. Sambatra rie. Mahazo sambatra ery. Hiditra indray amin'ny zanam-pandarana faharoa tao anatin'ny fandarana bet 261 isika tsy ny izany akory fa ny Sportibet na nilay lalao natokana ho an'ireo mpakafy fanatanjahantena. Irona kokoa tsika anatin'ny lalao baolina kitra any kanefa tsarovy fa tsy ny baolina kitra ihany no hitao ny rugby, ny basketball ary ny tennis ihany koa ka rehefa misy moa ny lalao goavana dia samby voreo daholo mpenakavy miatrika sy mijery izany lalao zany eo amin'ny fahita lavitra ka azo atao tsara mihitsy no sady mampiodim-bola ao anatin'ireny fotoana ireny satria arahanao eto amin'ny Sportibet zany lalao zany. Amin'ity indray mitoraka ity dia lalao hoarahantsika rampitso no indreto ho ateriko aminao reto ahafahanao mampitombo ilay petrabola ho ataonao zany ahafahanao manodim-bola mampitombo ny vola eo am-pelantanana ka ho any anatin'ny Ligue 1 la France antsika amin'ity indray mitoraka ity hiady ao Olympique Lyonnais sy Stade Rennais maka ny Olympique Lyonnais sika favori zareo cote 1.98 ho any Angleterre ihany koa tsika ao anatin'ny Premier League hiady ao i Chelsea sy Newcastle United maka ny Chelsea tsika mazava ho azy 1.24 ny cote fifampitomboan'ireo cote roa dia mamea 2.45 zany hoe raha toka amin'ny lalao Real zany ianao dia tadio fa miverina 404 sy 4 alina be izao ny vola eo am-pelantanana.
Lotobet dia manolotra ho antsika ny multitirage comme 1,4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny 2, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. Lotobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambateria. Sambatra izy. Sambateria. Mahazo sambatra ery. Lotobet indray ny resaka eto tsy mifidy sarangy io salatona ihany no fidiny manomboka amin'ny 12 taona mihoatra moa ny kilalao irahana amin'ny bet 261 fa ny tontona kosa ao anatin'izany loto zany dia manomboka amin'ny 20 tapitrisa ariary ho an'ny 450 efa tafiakatra mahery ny 7 tapitrisa izy ao ho an'ny 535 ary azadino misy ihany koa ny powerball. Ireto ary andao arahantsika ny fisariana miaraka amin'ireo police des jeux izay miaro mifangararany lalao amin'ny etika ireto arosikoanao reto ny valiny izany ho an'ny loto 450 ditantsika atao tamin'ny raika amby folo ny taremarika 5, 35, 49, 11, ny tamin'ny ray ora kosa 22, 35, 8, 34, ny tamin'ny telo ora 39, 14, 11, 45, ary hitantsika tamin'ny dimy ora atao ny taremarika 10, 41, 49, 9. ho an'ny 535 kosa fisariana tamin'ny 10 ora latsaka faefany dia voasarika atao ny 33, 10, 1, 32, 14. Eny ary efa tonga sady isika aty amin'ny farany fandaharana ka mino fa anampy anao ao anatin'ny lalao reny sopapamajimijinka ny famizarana teto amin'ny fandaharana ireny. Tiako ny mampatsiahy tompolafy sy tompivavy fa ny bet 261 dia tsy mitsahatra manasony mpiarabelona amin'ireo karazana asa sosialy satria dia totosa omaly fa 12 volana martsa ny fanaterana ny vary fanampiana tena ny fikambanana andro fototra ho an'ny fampandrosoana teny izany fanampiana izany moa dia naterina hoe ny amin'ny trano akany fitezana zaza kamboty any Antsirabe ihany mba ho fanampiana ireo zaza kamboty ao anatin'izany akany izany. Araka ny hitantsika zao dia tonga indray ny association bet 261 manatitra ny vary izay mahatratra roataonina atao amin'ny andro fototra ho an'ny fampandrosoana. Izany dia natokana ho an'ireo zazakamboty any amin'ny centre orphelinat reny. Ny mandray an'izy ity amin'ny volana ity dia ny orphelinat any amin'ny faritra Antsirabe, any amin'ny faritra Vakinankaratra. Dia misaotra sy mankatelina ny bet 261 amin'ny fanaovana ny soa ho an'ny mpiarabelona tompoko. Mankasitraka tompoko. Izay indray ary ireo tompokilasy tompivavy ny fiarahantsika ho amin'ity androany ity mirary torimaso mamoantsika rehetra azadino ny fotoana rahampitso super tirelire mahery ny 4,4 miliara ny totona miandra ho an'ilay tsara vitana mahita ny taremarika 5 izany hoe ny soavaly 5 tonga voalohany mirary torimaso mamy tompokilasy tompivavy manaraka indray.